Ho an'ny tontolon'ny fandraharahana kosa dia isan'ny mbola mahaliana ny maro hatrany, ary indrindra ny mpanjifa moa ny fifindramam-bola. Raha ho an'ny banky BFV Société Générale ohatra dia napetrany ho laharam-pahamehana moa ny fanomezana fahafaham-po ireo mpanjifa ao aminy amin'ny alalan'ireo tolotra mifandraika amin'izany. Nampahafantarina io maraina io ary ny mikasika ny tolotra manokana Soafeno. Mitatitra ny vaovao Lova Ramanantsoa sy Christian Rakotondramanga. Mahasarika ny mpanjifa ny findramam-bola. Nahatratra hatramin'ny 30% koa ny tahan'ny findramam-bola ataon'ireo mpanjifa ao anivon'ny banky BFV SG ary hatramin'ny 221% ny taham-pahatanterahan'ireo tanjona napetrak'ity banky ity tamin'ny taona 2012. Ho fanomezana fahafapo hatrany ireo mpanjifa ary dia nampahafantatra io maraina io tetsy amin'ny foibeny etsy Antaninarenina ny banky BFV SG, Ny mikasika ny tolotra manokana Soafeno izay haharitra sivy herinandro be izao ary natokana ho an'ireo mpiasam-panjakana sy mpiasa tsy miankina. Nanomboka tamin'ny faharoan'ny volana aprily ka hatramin'ny sabotsy faha voalohan'ny volana jona. Inona ny atao hoe Soafeno? Ny Soafeno dia fampindramam-bola, satria moa izay izany ny asan'ny banky, ny banky dia mampindram-bola. Ka io Soafeno io dia fampindramam-bola natao ho an'ny mpiasa. Izany hoe ny fiantso azy izany dia hoe ho an'ny salarié na ireo izay mpiasa izany izay mandray karama isam-bolana. Na izy ireo mpiasam-panjakana, fonctionnaire, na izy ireo mpiasa any amin'ny sehatra tsy miankina na any amin'ny privé izany. Ireo olona rehetra mandray karama isam-bolana dia afaka omen'ny BEV zany Société Générale fampindramam-bola. Tiako ihany marihana fa ankoatran'ny mpandray karama isam-bolana dia afaka mahazo an'io fampindramam-bola soa feno io ihany koa ireo ohatra izay manana mampanofa trano ohatra. Donc manana loyer zany izy miditra isam-bolana dia afaka ihany koa izy omena an'io fampindramam-bola soa feno io. Isan'ny tombontsoa azo amin'ny alalan'ity tolotra manokana Soafeno ny fihenan'ny tahan'ny zanabola ho deux points sy ny saran'ny antontan-taratasy hatramin'ny 50%. Fa nampahatsiahivin'ny banky BFVSG ihany koa ny fisian'ireo tolotra maro samihafa toy ny Soafeno maika izay ahafahana mindram-bola raha toa ka misy fahamehana, ny Soafeno Express ahafahana mividy zavatra sy ny Soafeno Auto Moto ahafahana mividy fiara na moto.